Ho ahy irery. Tantara nosoratan'i. Alokatefs. Ireo hanome aina ny tantara. Ny Volatiana Rajoelisoa. Santatra. Natiora Elia. Lucille Radobson. Gino Rafaomatanantsoa. Androany sisa ny fotoana ahitako anao dia tsy hitako intsony raha tsy amin'ny fotoana ela indray. Na malahelo be sahady aho malalaka a. Aza manao an'izany kosa e. Mbola eto anie aho. Ao, ao fa hanako mihitsy ndry dia mba tena ho tsapanao fa mbola eto anilanao aho. Ao haingana. Ao sokafy tsara ny vava. Ianao koa te hamahana anao indray koa aho. Eo ary e, eo ary. Tsy tiako farany izao fotoana mamintsika izao ka. Nefa indrisy, tsy afa-manohy isika satria ndeha hiasa any ambanivohitra lavitra be any ianao. Tsy maintsy mandeha eny ka. Aza manahy anefa fa tsy hanadino anao izany mihitsy aho na dia aty alavitra be aty aza ianao. Heveriko toy ny hoe eo anilako foana. Eny ariko, matoky anao aho chérie a. Tandremo sao miadaladala amin'ny tovovavin'ambanivohitra any a. Aiza kosa akia, ataoko inona koa izay vehivavy sondenda be ireny. Tsy atakaloko an-dry mahafatifaty be io izany. Tena marina? Fa misy amin'ireny ange hono lesy mampiasa ody fitia mba hanababoana olona iray e. Malaza any ambanivohitra any izany. Eny e, fa tsy ataoko azy aky izany fa maty kiso ndry ah. Dia ndry koa mba heno tsara aty amin'ny misy an-dry aty fa sao ndry indray no azon'ny fakam-panahy eo a. Aiza koa e! Izany ko. Mba ataovy sanatria kosa e! Eto foana aho miandry an'izay fotoana hahatongavanao na oviana na oviana izany. Eny ary e, ataovy tsara ny fianaranao fa rehefa vita ny fianaranao an, dia ho entiko miaraka amiko amin'izay ianao any amin'ny toerana izay hisako. Aza matahotra e! Ity herintaona ity sisa ange dia vita ny fianarana izay ataoko e! Izany e! Manome toky anao aho fa tsy maintsy vitako amin'ity io. Dia amin'ny herintaona toy izao tsika efa miaraka mipetraka. Ankinina amin'ny ao ambony akia. Mba ho tena izay tokoa araka ny faniriantsika roa avy. Fa eny ko. Eny akia malala. Efa manomboka alina ihany akia ity ny andro a. Tokony efa handeha amin'izay anie tsika e. Mbola anaty rano ao any aminareo aho. Ndao ary e! Za tena voky be ka! Voky ny kiboko, mbola voky fitiavana ihany koa. Olon-tiako kosa anie ianao e! Sady tsara be izany. Tsy mahasakafo hariva intsony any an-trano fa tonga dia matory avy hatrany. Ie, matory avy hatrany. Tonga tsika. Apetraka eto angamba ianao fa tsy tonga any aminareo intsony aho sao dia hanahirana ny olona ao aminareo ao. Ao fa jerijereko indray mandra-pisokatry ny vavahady e. Malala. Tsy te hiala eto an-tratranao aho. Tsy mahafoy anao aho. Ohatry. Te handao ahy tokoa izany ianao. Fa toa mirotsaka moramora anie izany ranomasin-dry izany e. Fa misy inona eny ka? Hum? Malahelo anao aho. Rahoviana indray vao hitako ianao? Tsy maintsy mandeha rahampitso maraina moa ianao? Tsy maintsy mandeha rahampitso vao maraina mangiran-dratsy aky izaho. Ao fa miantso anao alohan'ny handehanako e. Dia aza manompo fa manjary malahelo be koa anie izaho e. Izany eny ka. Tsy haiko. Tsy haiko fa mila tsy ho zakako ny handaozanao ahy. Ohatran'ny misy zavatra mitambesatra be izany ao anaty foko ao. Izany ve? Aoka moa izay e. Eo, avia kala be. Tena tafalatsaka amiko ity zazavavy ity. Reko miteny tsy miantefa tratrako ny fitepin'ny fony. Koa tsy amikoriana manaraka ny tavany ranomasina eto an-tanin'ny any. Eny ka. Mandehana amin'izay miditra any an-trano sao dia mitaintaina eo dadanao sy mamanao. Ok ary, handeha. Veloma dia tandremo manadino ny fisiako aty an-drenivohitra aty a! Eny hoa, aza manahy fa antsoiko foana ianao raha vao misy réseau aho e! Zay an! Dia lasa tokoa i Ika nandao ahy. Mbola nitohitra kely nijery ahy izy nanikopa-tanana. Toa tsapako malahelo ahy sahady anefa tsy maintsy miala eto hamonjy ny postako any ambanivohitra lavitra be. Kilometatra maromaro miala eto mihitsy moa izany. Angaha izany toerana nanendrena Isaka izany raha tsy diso aho? Ohatry ny tazako io hopitaly. Andeha anatiny eny aloha e. Tena mba lavitra kosa aloha ilay toerana e. Sady toerana ngazana be. Trano bozaka daholo no mandrafitra an'ilay tanàna fa tsy ilay hopitaly Isako. Mihidy daholo koa aza ange izany hopitaly izany e. Tsisy olona na dia anankiray aza. Dia ahoana izany no ataoko? Oay, misy lehilahy iny fa aleo rangahy tompoko a. Misy lehilahy mihaja be iny izany an! Fa mba iza ary ity e? Toa olona vao sambany no hitako ka. Vahiny avy any an-drenivohitra angamba? Manahoana ise? Salama ô! Eto moa ny antsoina hoe Ambohibato? Eny tompoko. Fa iza ianao raha tsy mahadiso? Dokotera Hery se ny anarako a. Dia voatendry hiasa aty Ambohibato aho. Fa tsy misy miasa mihitsy ve ato ry se? Misy fa tsindraindray no tonga eo le rasazy. Ohatran'ny namonjy ny vadiny any Ankazomita izy ngamba. Hum. Fa isaky ny inona kay no tonga eto izy raha tsy mahadiso? Isaky ny alarobia sy zoma ihany no tonga manokatra ny hopitaly izy. Hay ve e! Dia ahoana re izany e? Nefa anie tsy manana toerana hivantanana akory aho. Tsisy olom-pantatro ihany koa aty na dia iray aza. Nefa mbola alatsinainy aza moa ity ny androko. Afaka mampandroso anao anie aloha izay dokotera mandrapahy e! Naivo aloha ny anarana fiantso ahy e! Humm! Raha tsy mampaninona anareo dia misaotra mialoha e! Tsy manahirana izany dokotera a! Olona hitsambo anay anie ianao raha sendra marary izay e! Ho ataonay ahoana moa ny tsy hanampy anao? Andao fa atsy andrefana kely atsy ny tranonay e! Eo fa entiko ity sakaosy be anao ity. Misaotra. Ka ity ary e. Tsy nihafahafa tamiko ity tovolahy ity fa tonga dia nanolo-tena ny hanampy ahy. Aty amiko daholo koa mason'ireto ankizy ireto izany. Mety gaga angamba izy mahita ahy. Olona vaovao mba sahy mba vao hita ny masony. Andeha hatsaka amin'izay aloha aho Neny a! Mandana ary dia tandremo varimbariana any indray ndreko a! Mbola hahandro sakafo manko. Eny re a! Vetivety fotsiny aho dia miverina. Neny koa izany dia efa mahasosotra. Fa izaho ve izany dia tsy afaka hiresaka amin'ny ankizy namako mihitsy. Oay! Fa iza koa ity lehilahy miaraka amin'i Naivo ity? Toa lehilahy bôgôsy be. Vahiny avy any an-drenivohitra angamba. Iny Zarasoa marina, andeha hatsaka rano angamba izy izany. Zarasoa! Andraso aloha! Manahoana ô? Manahoana? Izy akia ny dokotera Hery a! Hiasa eto amintsika hono izy, nefa tsisy olona mihitsy ao amin'ny hopitaly dia hivahiny kely ao amintsika ao aloha izy mandra-pa. Dia izy no zara soa mpiara-monina aminay dokotera a! Faly mahafantatra anao tompoko. Tonga soa eto aminay. Misaotra dia faly mahafantatra an'i Zarasoa ihany koa za. Hum, fa ao ve aloha ny heninareo zay e? Sao dia mba tokony any aminareo aloha dokotera fa hitan're ihany fa somary tery ao aminay fa betsaka loatra hay ny ao. Hum, ka sao tsy mety amin'ny dokotera izany ko? Aa, aza manahy fa mety amiko foana raha vao tsy manahirana anareo ny fandraisana ahy. Afaka miafy foana aloha za mandrapa. Aza manahy koa ianao dokotera fa tsy manahirana anay izany ny fandraisana anao a! Ny ao aminay somary tery fotsiny. Ny ao amin-dry Zarasoa mantsy mba malalaka fa izy mianaka ihany no miara-mipetraka aoko no Hay ve e! Ndao ary aterina vetivety any an-trano izy fa mbola maika haka rano mantsy za fa tsisy rano ao aminay. Humm, fa tsy manahirana amin'ilay reninao ve aloha ny fisiako e? Aa ka! Aza manahy ianao. Eny ary. Neny ô! Ahoana e? Misy vahiny se? Va- vahiny iza izany indray anaka? Mandrosoa dokotera a! Mipetrapetraha dokotera a! Eto. Misaotra betsaka. Manahoana tompoko ô? Salama. Miala tsiny raha mety hanahirana anareo mianaka aloha ramatoa Rahely fa tsy izany fa tonga eto amintsika ity olona ity. Dokotera Hery hono ny anarany dia voatendry hiasa eto amintsika. Nefa iaraha-mahalala moa fa Tsy ao lava rasazy dia tsy mahita hivantanana izy e! Ee, araka ny efa nambaranay avy teo moa dia Dokotera Hery ny anarako. Azonareo antsoina hoe Hery fotsiny anefa aho fa tsy maninona e! Avy any Antananarivo izahay no mipetraka fa voatendry hiasa aty ambanivohitra lavitra be aty aho. Kay ve e! Dia tonga soa ato Ambohibato ianao izany Dokoterako? De faly mandray anao ihany koa zay e! Raha ny fandrosoanao ato an-tokantranonay kosa aloha de ah tena tsy mampaninona fa mahafaly anay mihitsy aza ko! Tsy sanatria tonga namana ange zay vao mavomavo araka ny fomba fiteny e! Zay zany dokotera a! Ato aloha ianao no mipetraka mandra-paha. Mino aho fa tsy maintsy tonga eo Rasazy amin'ny larobia izao. Eh tena misaotra betsaka anareo ry zareo fa tena misahirana noho ny amiko nareo a! Oay iny tsy nampoizina koa moa za tiako. Ee, tsisy tokony hisaoranao zany dokotera. Zarasoa a, mba eto mankany amin'ny efitra ambadika any anie izy ity e. Tsika manko mbola hikarakara sakafo sady mety reraky ny dia koa izy de aleo mba tsotsotra aloha e. Za angamba handeha fa mbola hikarakara sakafon'omby koa hava tiako. Mandalo eo foana za rehefa misy fotoana. Ao ambadika andrefanao ny tranonay raha misy hitadavan'ny dokotera ahy. Tena misaotra betsaka ry a. Aa fa entin'i Zarasoa any aminao re izy raha misy ilany anao a. Eny ary fa lasa aho e. Ndao ary aterina any an'efitra ianao dokotera. Ao fa bataiko ny entanao. Raha tsy mampaninona. Andao ary e. Ato aloha ianao dia tia ny fandriam-bahininay raha mba hitsotsotra ianao. Andraso fa tonga dia amboariko e. Mahafinaritra akia aty aminareo aty a. Mbola madio be ny rivotra sy ny tontolo iainana. Aiza kosa dokotera. Hitako. Izay fa avelako kely aloha ianao. Eny ary e, misaotra betsaka ndry. Tena mba tsotra aloha ny olona aty e. Tsy nampoiziko hoe olona madio fo be toy izany. Tsy nisalasala koa ry zareo tamin'ny fandraisana ahy. Ry Zarasoa, tovovavy manodidina ny 19 taona eo angamba izy iny. Zarazara fihodirana, mirandrana ny volony, dia misikina lambahoany ihany koa. Sariaka dia sariaka ny tovovavy fa ohatry ny mbola ao anatin'ilay fahamenarana aho. Tsy mahajery ahy loatra izy. Hum. Any izay endrika. Ilay tovovavy tena tiako sady tia. Latsaka ny ranomasony teo am-panaovana veloma ahy omaly hariva iny. Oviana ary izany vao ho tafahoana indray izay? Tsy misy réseau mihitsy nefa aty Ambohibato. Tena mbola lavitry ny fandrosoana. Hum. Dia tongotra adiny telo miala ny taxi-brousse mandeha tongotra aza moa vao tonga taty ko. Amin'ny fomba ahoana ary izany hifampiresahana sy Henika e? Dia ahoana ny atao amin'ny vahiny manan-kaja io ry Neny a? Ny amin'inona izany retsy? Ny sakafo, ny sy ny sisa rehetra ko. Ee, zay misy hoe raha mihinana fa inona ny azon-driako atao amin'ity andro efa hariva e? Aleo fa hisambotra ko atao laoka hariva aho e. Ishi, kiala koa zany. Mandana rahalahy kiala mainty e. Kiala mainty iny no atao laoka hariva zany ko. Vetivety ary e. Vahiny tsy nampoizina koa moa ty le atao hoe dokotera. Koropa kely le zanako hisambotra an'le akoho mba atao laoka hariva. Samia mazoto daholo ary ray anaka fa io mbo voahomanay dokotera. Vahiny tsy nampoizina moa ianao tiako. Tena miala tsiny ry zareo fa tena nanahirana anareo loatra aho. Ee, raha ny amin'iny indray aloha aza manany amin'izany fa tsy manahirana anay velively izany ianao e. Mazotoa dia raiso ohatran'ny any aminareo ihany ny aty e. Aza mihafahafa re dokotera. Dia tena tsy hihafahafa mihitsy moa izany ko. Misaotra betsaka e! Ary tsy be teny mihitsy anie Zarasoa izany e! Aiza koa e! Mety mbola menamenatra anao le zanako dokotera dia tsy ahatana teny firy a! Fa tena miresaka an'i kala Zarasoa io e! Nga? Ho hitanao eny foana moa e! Aza mihafahafa aminy koa raha misy ilana ho azy e! Zay Zarasoa a! Ampio foana ny dokotera raha misy ilaina fa na misy manahirana azy e! Aza manany amin'izany Neny ka! Dia misaotra betsaka sahady ny amin'izany ry Zarasoa a! Tsy mahajery ahy izy fa mitanondrika foana. Fa maninona ary aho no toa tsy mahazo aina mihitsy? Ohatran'ny mahatsiaro menatra be izany aho eto anatrehan'ny dokotera. Ry, inona koa ty mahavariana anao anaka a? Toa lalaovina fotsiny ny sotro. Ohatran'ny efa voky ary Neny a. Efa nihinana mangahazo tany amin-dry Nenitoa mantsy aho. Tsy nihinana an'izany akory anefa fa tsy haiko izay mahazo ahy fa tsy mahatelika hanina fotsiny. Zany a! Ataovy eo foana ny sakafo dokotera ary a! Sao tsy mahatsindry tsifa lava ange ny alina e! Ka na izaho koa aza anie tena ohatry ny efa voky e! Misaotra betsaka anareo mianaka aloha nikarakara e! Andriamanitra manankarena-pahasoavana anie homba anareo hatrany. Ee, efa hoe tsisy fisaorana reo ah dokotera. Aroa ny vilia ry Zarasoa de ndeha aterina matory ty vahiny fa reraka. Zarasoa, f'inona foana ty mahavariana anao e? Oay, azafady, inona koa ary ty mahazo aty e? Zarasoa, kiala Zarasoa ah! Inona foana no tsy mampatory an-driko ty e? Toa mivadibadika fotsiny fa misy olana angaha ndriko e? Tsy maninona izany aho fa tsy mahita tory fotsiny. Ka tsy fombanao mihitsy anie izao anaka e! Fa inona no mahazo anao e? Lazao amin'i Neny e! Efa nisasaka anie ny alina e! Tsisy hatoriana mihitsy koa ianao ka! Tsy haiko ry Neny izay mahazo ahy fa ohatran'ny tsy mety mahita torimaso izany aho. Hum! Sao dia. Sao dia mba maninona ry Neny? Tsy mba mieritreritra ny dokotera ary ry ty. Tetetika. Shh! Mba moramora ry Neny sao manaitra azy eo ah. Ao an'efitra ambadika ao anie izy matory e. Sady tsy misy idiran'izany koa. Fa inona izany ka? Tsy zazakely intsony anie ary Zarasoa e. Mahalala ny setroka sy ny tomany aho. Hum. Tsy fombanao mihitsy zao hatramin'izay a! Fa maninona ny fahatongavan'ny dokotera vao hum. Toa marina tokoa izany tenin'i Neny izany. Lasa mieritreritra an'ilay vahiny foana aho. Tsy haiko hoe maninona sa izany ilay antsoina hoe latsa-pitiavana? Zarasoa a! Aza afenina ahy retsy raha misy olana. Azonao tantaraina anie aho satria za no reninao e. Neny a! Tsy haiko izay mahazo ahy fa ohatran'ny tsy mety afaka ato an-tsaiko mihitsy ny endrik'i dokotera. Mieritreritra azy foana aho. Inona no mety dikan'izany ry Neny? Nga! Njay ara le efa nahapoiziko. Tena latsa-pitiavana an'i dokotera to zanako marina. Tsy ratsy aloha le dokotera fa tena beau gosse a! Beau gosse ozy nareo tanora e! Nefa fafao dieny zao anaka izany fitiavanao azy zany fa harary fo fotsiny eo anie enao e! Fa nahoana kosa ry Neny a? Ka tsy any am-pitiavana anao zany iny e! Ho ataony inona koa ze tambanivohitra kely io? Andray kosa ry Neny. Diso manambany loatra anie ianao izany e! Marina anie izany teniko izany ry Kalazary e! Tsy ho taitra aminao za mihitsy ra dokotera, sady efa manana ny fofombadiny any an-drenivohitra any angamba izy iny ko! Dia inona izany no tokony hataoko ry Neny? Ee, tsotra e! Ny azonao atao dia mampionona ny fo Adinoy dokotera fa hankarary fo anao fotsiny eo iny hoa. Neny kosa e. Oadray! Teny no tomampitomany amin'izany e. Neny rangaha. Vao sambany tia olona kosa ve ary neny dia sao sato ny manjo anah. Ka fitia tsy mifamaly tsinona ny anareo ka. Mahereza zany zanako zany e! Ary matoria amizay ka tsisy atoriana. Raina sahady le andro marina. Za tena mbola te hatory be mihitsy. Efa tamin'ny 12 sasany alina angamba vao indresy tory. Lasa tany amin'ny hery foana ny eritreritro. Roa andro moa izay no nahalasany nefa mbola tsy nandrenesam-baovao foana mandrak'ity androany. Ndry, mba nanahoana re izay izy any e? Antsoina amin'io tsy mety tratra antso. Andefasana sms tsy misy valiny. Asa, tsisy réseau tokoa angamba any matoa tsy heno intsony izy. Dia inona izany izao no azoko atao? Hum, inona moa fa tsy miandry izay hahatongavany ve e? Hum, fa izany hoy ihany fa ity nofiko alina ity no mampanahy ka. Nofiko fa nisy tovovavy nisary adala taminy, tovovavy tambanivohitra. Tsy mety hitako tsara ny endriny fa dia misary zoro amin'ny hery foana io zazavavy io. Ohatran'ny nentiny nandehandeha tamin'izany tendrombohitra rakotra vatovato izany ny hery. Kanjo natosiny tampoka dia nianjera avy teny ambony teny. Dia teo tapaka ilay nofoko. Neveriko fa tena marina. Tsy nitiavy firy intsony aho taorian'izay. Te hiala eto Tambofary ireto aloha dia andeha hiomana ho any am-pianarana ka. Ndeha haka an'i Dokotera amin'izay aho aloha fa efa hitako tonga ao Rasazy. Ody ô! Ody e! Naivo? Mandrosoa? Manahoana ry? Aiza i Dokotera? Mbola ao izy ka. Ndao midira e! Hay ve Naivo e! Manahoana nareo? Tamana tsara ve ny vahintsika ato? Salama le Naivo a! Tamana angamba ko! Izany hoa fa haka ny dokotera io fa tonga ao Rasazy e! Efa misokatra ny hopitaly! Hay! Dia hifindra eny amin'ny hopitaly amin'izay moa izany izy no mipetraka? Ie! Misy efitrano natokana ho an'ny mpiasan'ny hopitaly anie ao e! Misy izay ilainy rehetra ao, toy ny vilany, ny sotro, sy ny sisa sy ny sisa e! Ary maninona no toa manjombona be ny endriky ndry vao handeha izy ka? Lenaivo ve tsy ilazana zavatra fa tsy izany ange ry Lenaivo fa taratara amin'ity dokotera etrange ity zanako vavy e! Eche! Lainga izany Naivo a! Tsisy an'izany! Hi! Oh, kala hita f'izany ko! Hono ndray ah zany raha lasan'ny dokotera Zarasoky no. Mba moramora moa reto sao henon'ny olo izany resaka izany a! Izany no marina. Ary andraso alaiko eny amin'ny efitrano izy dia aterintsika any amin'ny hopitaly Esany raha izany e! Fa maninona ary aho no mila ho lasa adala amin'ity dokotera ity e? Toa satriko foana hahita azy mipetraka ato aminay. Ndry. Mbola restory eto am-pandriana izy ity marina. Mahafatifaty anie izany e. Raha mba matory eo akaikiny koa mantsy aho an, dia fihiny amin'io tanana io. Tsy haiko izay mety fahasambarana azoko amin'izany. Tena sambatra. Tena sambatra aho. Nefa indrisy. Mba ho tanteraka ihany ve izany? Inona ny azoko atao mba hahatanteraka an'izany rehetra izany? Hijanona nofy ririnina fotsiny ve? Tsy haiko intsony e. Fa ny azoko ambara sy lazaina anao dokotera dia latsa-pitia aminao tanteraka ny foko. Raha Naivo indray dia tsy izy fitiavana azy akory na dia kely aza. Efa nitory fitiavana tamiko mantsy Naivo. Ary nilaza fa haka vady ahy. Fa izaho mbola tsy nanaiky ny fangatahany. Oay! Iny fa taitra. Zarasoa, ay ianao eo? Ie. Tsy izany fa hijery anao aho fa tonga ao hono rasazy nandrasanao. Dia hitondra anao mankeny amin'ny hopitaly izay. Hay ve? Andraso aloha fa hiomana vetivety aho. Ao ambadika ao izay miandry anao an. Eny ary e. Dia ato izany ianao no mipetraka dokotera. Efa vonona ireo ny fitaovana rehetra izay ilainao. Aza misalasala raha misy ilaina fa eo foana izay sy ry Zarasoa hanampy anao e! Tena misaotra betsaka ry zareo tamin'ny tsy fahalasalana. Tsisy tokony hisaoranao izany dokotera a! Aleo fa ampiako ianao manadio ato aloha. Jereo anie raha tsy maloton'ny vovoka daholo ny vilany sy ny lovia e! Za angamba handeha raha mbola hijanona eo za Rasoa. Mbola hamoaka omby mantsy za io. Ein! Misaotra betsaka Naivo a! Dia mazotoa se e! Mandra-pihaona indray! Hamafa an'ireto aloha aho izao dia avy eo manadio an'ireo lovia sy vilany ireo. Ndao fa iarahantsika mifanampy dia amin'izay mba vita haingana e! Tonga dia sasanao retsy a, fa za hanasa an'iretsy dia mba afaka hoentin-dry mankeny amoron-drano ve za rehefa avy eo? Maniry ny handehandeha eny an-drenirano angaha dokotera? Ie, tiako be ny mandehandeha misasa e! Ndao fa entiko mandeha eny ianao rehefa avy eo e! Eny ary e! Fa hono hoa aky? Tena tsisy réseau mihitsy moa aty? Toa misy ihany hono fa mandeha lavitra miala ny tanàna vao mahita réseau. Tsy haiko na aiza ho aiza miala eto fa misy olona tian'i dokotera antsoina angaha? Ny vadinao? Eny akia, Misy olona tiako antsoina. Mbola tsy manambady kosa aloha aho e. Izay ary ilay efa nandrasako. Mbola tsy manambady dokotera. Tsy maintsy ho ahy irery ihany ianao satria mbola tsy manan-tompo. Ary fa maninona ho any lasa saina be ndry izany e? Zarasoa nga efa manambady? Aa ka! Mbola tsy manambady aho. Hay ve ka mitovy ihany ange izany tsika e. Izany e. Mhm. Andeo ny vitaina haingana amin'izay reto asa mbola maro be miandry antsika ireto fa toa ilaozantsika sy ndry mifampiresaka eto fotsiny indray ko. Dokotera koa. Nahafinaritra be iny fiarahana niaraka tamin'ny dokotera iny. Nanara-maso anay daholo ny olona rehetra sy ny renay, indrindra fa ireny tovovavy vao misondrotra ireny. Mety efa mieritreritra angamba ireny fa lasa ry dokotera. Mbola ho avy tsy ho ela akia izany ah! Tsy maintsy ho ahy irery dokotera, tsy avotsiko intsony. Oay! Efa tonga eto am-baravarana kay an! Lozako nandefa eritreritra tany amin'ny dokotera fotsiny. Hum! Hum! Izay ve ndriko vao tonga? Ndry! Ary inona no mahafalifaly e? Mba fantatr'i Neny ve ny antony mahafaly ahy io? Aiza ny ahalalako izay mahafaly anao any e? Mba tantarao hoe e! Hitan'i Neny? Inona ny hitako? Tafaresaka foana izaho sy dokotera teo. Dia nilaza izy fa mbola tsy manambady hono. Hum! Mbola tsy manambady izy dia inona akia ny hidirany ozy ny tanora? Ny mahafaly ahy hono e! Tsy maintsy hitodika aty amiko ny fony rehefa anehoana fitiavana foana. Zany. Manonofy atoandro ty zaza ty marina maofim-bo renin'ny Tompo. Dia ataon-driko aiza Naivo raha hiaraka amin'ny dokotera indray ndriko zany? Odrii! Fa nga mbola nisy nanaiky hiaraka tamin'i Naivo izany ka? Asa fo. Tsy tia azy ary Neny a! Ataoko inona koa izay Naivonao? Tambanivohitra mpiarak'andron'omby iny? Ty vavy e! Sao dia mba tsy rariny kosa ry kiala ny fanambaniana ho an'i Naivo izany a! Sendra ny dokotera madiodio avy any an-drenivohitra any ty ndriko dia anariny akoho taman-trano? Tsy madiodio fotsiny izy fa tena madio ka! Ary mbola manam-pahaizana ihany koa. Eny ho'a e! Ee! Ndeha maka kitay ny akoho tany fa tsy lozana manonofy atandreo fotsiny ty kiala. Fa i Neny koa anie dia tsy azoko mihitsy e! Voninahitra be ho antsika mianaka anie izany raha maka vady ahy dokotera e! Tsy nofatandro velively raha ny ahy. Jesosy ô! Zany ah! Henoko. Tsy maintsy ahy irery dokotera na andehanako any amin'ny dadarabe aza. Maninona tsara? Tsisy n'inon'inona ka. Andeha haka kitay amin'izay aho aloha. Andraso moa Zarasoa, mbola miresaka aminao anie za e! Naivo a! Tsy te hiresaka aminao intsony aho ka! Manimba ny pasipaoroko fotsiny ny firesahana aminao matetika. Fa ahoana kosa e? Manimba ny pasipaoronao ahoana koa? Satria heverin'ny olona fa miaraka aminao aho nefa tsy nanaiky hiaraka aminao akory e! Zarasoa a! Inona e? Tena tiako anie hoa ianao e! Ary vonona ny haka vady anao aho. Ka za tsy tia anao Naivo a! Mazava angamba izay. Mitediava ianao tovovavy hafa fa raha za efa manana ny olon-tiako aho sy irin'ny foko. Izy no noko fa sambatra aho. Ary avelao ny tanako ka! Avelao! Fa iza anefa izany olona izany e? Dia mananinona loatra no ndeha hatakalonao azy ah? Manana ny tsy anananao rehetra izy e! Sady manam-pahaizana. Fa iza hoa zany e? Ishe! Mbola ho fantatrao miandalana eny izany e! Lasa aho fa tsy handany andro aminao eto ka! Zarasoa, andraso aloha e! Tena lasa tsy merika tsony izy marina. Dia izay ny resakay farany ry Neny Rahely a! Milaza Zarasoa fa efa misy olon-tiana hono izy. Tsy haiko hoe iza izany, nefa mba nanantena azy ange za e! Ndrii! Tena nampalahelo ahy ianao Naivo marina nefa tsy hitako izay atao anao a! Fa iza hono to manadala ny saina? Ka tsy le vahiny vao tonga iny i l'étrange? Fa iza izany? Eh! Iza moa fa tsy ty le atao hoe dokotera Hery e! Lazaiko aminao an, nanomboka iny andro nahatongavan'ny dokotera iny dia niova tanteraka i Zara. Ohatran'ireny olona voam-panafody ireny izy a! Rediredy an'ilay dokotera foana rehefa tonga ny alina. Vao ny maraina indray dia any amin'ny hopitaly ny fandaniany andro. Tsy miverina izy raha tsy atoandro hisakafo e! Dia ohatr'izany koa ny hariva e! Efa maizin-kala vao miditra ny trano. Ny atahorako ange ry Renaivo dia ny hosimbain'ny dokotera fotsiny ny fony e! Fa tsy hanam-pitiavana azy velively ity olona mahalasa adala azy ity. Za koa mieritreritra an'izany. Tsy haka vady azy dokotera fa ho viravirainy fotsiny ny vatan'i Zarasoa. Aza hitako anie izany ry Tovoandriamanitra e. Dia tena tsy haiko intsony izay azo an'iny zanako iny fa ah! Aleo mihitsy aho hiezaka handresy lahatra azy mba hiverina aminao izy e! Dia misaotra betsaka reny amin'izany an! Izay fa andeha fa mbola ho any an-tsaha koa aho manko. Dia tsary misy isaorana re anaka fa dia ndao ary e! Vita ny sakafonao dokotera a! Andeha amin'izay aho fa alina be. Sao dia mitaintaina amiko mantsy neny. Mipetraha aloha mba hiara-komana dia avy eo ndry ateriko sao dia tsy mahatokana irery any e. Tena marina? Ohatra e! Fa za angamba mianiany izany e! Eo, loary dia miaraka mihinana haingana. Andraso ary. Reto, tiany ianao dia tiany ianà. Ohatra e! Fa atao kely be anie izany anjara varinao izany e! Ao fa be kely. Ao, zay! Sao dia noana eo ny dokotera fa za ange mbola hihinana rehefa tonga any aminay e! Mahavoky ahy aky ity a! Fantatro fa manam-pitiavana ahy ianao Zarasoa a! Nefa tsy afaka ny hiaraka aminao aho. Efa manana ny olona nanankinako ny foko aho. Efa manana ny olona nanankinako ny foko aho any an-drenivohitra any ka noho izany dia tsy afaka ny hamitaka azy izany intsony. Toa nilaozan'ny dokotera mandinika ahy fotsiny. Mino sy manantena fa. Manam-pitiavana ahy koa ianao fa mbola tsy sahy manamboraka anao am-ponao fotsiny. Toa ilaozantsika milalao sotro fotsiny eto anie e! Eny ho'ako. Tsy laniko intsony ity anjarako ity. Toa mbola vokivoky izany aho mantsy. Tena tsy lany ry mihitsy izy izany an! Avelao eo fa andao ateriko amin'izay aloha ndry e! Toa efa alina be kay ny ato ivelany ato. Sao dia hifanena amin'ny olon-dratsy eny an-dalana eny tsika? Aiza koa e! Tsy lavitra akory ary ny tranonareo. Sa inona no tokony atao? Hatory aty amiko ndre e! Afaka matory aty aminao aho raha tsy mampaninona anao ka. Tsy misy olana anie izany e! Fa le reninao izao no mety hitaintaina be amin'izany a! Raha lehilahy hafahafa angamba ny sendra anao ry Zarasoa dia efa nararaotiny ianao. Tsy afaka hanao an'izany velively anefa aho. Aza manany amin'i Neny fa tsy hitaintaina ny amiko izany izy satria efa fantany hoe aty aminao aho e. Zany e? Ieko. Eo mijanona ary fa hamboatra fandriana eto ambany eto aho. Ny vehivavy hono mantsy fanajako. Ah kosa e! Aleo izany eo ambany eo fa tsy maninona. Hum, andraso aloha amboarina ny fandriana dia hita eo e. Eny ary. Toa tsy mety azo tory mihitsy Zarasoa. Lozan'ny mivadibadika eo am-pandriana fotsiny. Zarasoa, Zarasoa. Hmm? Fa misy inona no toa tsy mbola matory foana ndry e? Tsy haiko fa ohatran'ny tsy mahita tory aho. Mangatsiaka be koa eto ambany eto. Hum, ka miakara ary eto e. Sao izay koa no mba ahitan-dry torimaso. Toa mampalahelo ahy koa mantsy ianao ko. Misaotra. Eto aho izany? Eh, tsy maninona. Inona koa ary ity nahazo aty e? Olona tsinontsinoko akory anefa dia iarahako matory. Sao dia mba tsy mety ary izao ataoko izao. Dokotera. Misafosafo ahy Zarasoa. Tsy zakako intsony. Zarasoa. Inona ary ity nataoko ity e? Mbola hihemotra fa tsy natangana ny voady izay nataontsika. Dokotera ô, tena tia tokoa ve ianao? Zarasoa, hevero toy ny tsy misy ireny rehetrarehetra ireny. Tena mahatsiaro menatra anao aho. Mifona akia aho. Tsy azoko. Fa inona no tianao hatongava? Tsy afaka miaraka aminao intsony aho Zarasoa. Fakam-panahy sendra nandalo fotsiny ireny. Dokotera? Dia vitanao ve miteny an'izany? Tamin'ny foko manontolo anie no nanolorako ny vatako anao e! Tiako ianao. Babonao aho. Eny e, fa tsy afaka ny hanao an'izany intsony aho satria efa manana fofombady any an-drenivohitra any. Maninona tsara? Izany akia, efa misy olona miaraka amiko any, aleo mba atao toy ny tsy misy ireny vitantsika rehetra ireny. Hay mpandainga ianao! Nilaza ianao tamiko fa mbola tsy manana an'izany. Dia mieritreritra koa angaha ianao fa vitan'ny hoe hevero toy ny tsy nisy ireny rehetrarehetra ireny? Ka tsy hitako anie izay azo atao anao e! Tsy azo terena ohatr'izany io fitiavana io. Tsy manam-pitiavana anao aho. Dia efa lasako ianao izao. Tsy afa-miala amiko intsony. Mandehana ianao mivoaka ry Zarasoa a! Maika hiasa ihany koa aho. Andeha tokoa fa tantara mitohy ny antsika. Zay raha vadiko an! Bisous! Dana mandehana e! Sipa tats. Gaga anie aho fa toa nanaiky an'izay zavatra tianay atao foana izy nandritry ny alina e. Ohatran'ireny olona azon'ny mpanafody ireny aho teo anatrehany. Neny. Hum! Dia zao ve ndry vao mahalala miditra ny trano? Sady efa lany nenatra mihitsy ty ry kala zara. Azafady ry Neny a! Tafatory tany amin'ny dokotera aho. Andray! Zao dia mba tsy rariny kosa akia ty ataon-dry ko ry zara soa a! Fa maninona ka? Fa maninona ka? Dia tsy menatra akory ianao midekosy amin'izay olona mbola tsy vita inon'inona aminao akory? Dia ahoana raha bevoka amin'izany ianao? Nefa tsy vonona haka vady anao akory ity olona mahalasa-dalana? Aza matahotra Neny fa tsy maintsy maka vady ahy dokotera ka! Ho hitan'i Neny tsara anie e! Satria afaka manery azy amin'izay tiany ianao? Ho hitantsika eo e! Tsy afaka miala amiko izany intsony ianao ry dokotera a! Efa ahy ianao ary ho ahy irery. Manana herinandro tsy ianarana aho ity. Fotoana tsara izao andehanako mamangy an'i Hery. Ho anontaniako olona eny amin'ny stationnement tsara ilay toerana misy azy dia tsy maintsy makany aho. Tena malahelo azy mafy anefa tsisy azonay ifandraisana. Ity nofy ratsy miverimberina amiko matetika ity koa tena mampanahy be ahy ka. Miverina matetika ao anaty nofiko foana ilay zazavavy manadala an'i Hery fa nisy fotoana fotsiny namonjy renirano ry zareo dia natosiny latsaka tao anaty renirano be Hery. Dia eo no tapitra ny nofiko. Hmm. Tsy andry amin'izany mihitsy ny saiko ka. Tsy maintsy mamangy azy ary tsy maintsy hitako. Mila mifanatri-tava aminy aho. Midira indray ny manaraka ô. Manahoana Dokotera? Ah. Marary anao aho dia tsy maintsy mitsabo tena. Henika, tena ianao ve io? Toa tsy mampino ahy. Eny tompoko, tena za tokoa ity. Tsapao ny tanako raha tsy mino ianao e. Ao. Andray, faly be aho. Vao nieritreritra ny hiverina any an-drenivohitra mihitsy anie aho. Kanjo moa ianao ity tonga. Za e? Ie. Ka tsy andrenesam-baovao mihitsy ianao dia tsy maintsy nanolo-tena nitsidika anao aty aho. Fa milamina tsara ve aloha izany asanao aty izany e? Eny akia, aza ambara hoe milamina tsara ihany aloha e. Fa hono hoa, tsy misy olona intsony ve aloha ao ambadika ao e? Ie, tsisy intsony fa za sisa no mpanaharina tsara. Humm, aleo ary aloha fa hididy vetivety fotsiny ity birao ity dia mankany an'efitrano tsika e. Hum? Dia ahoana? Inona ny vaovao any an-drenivohitra any? Hmm, tsisy vaovao fa nanana herinandro sy anarana aho dia nanararaotra nankaty aminao fa tena saika tsy todiko ilay lalana. Izany e, fa tena mbola tsy mino ihany ange akia izaho hoe tonga aty tokoa ndry e. Tsy maintsy tongako satria te hahita anao ako. Avy tany-javatra anie ity fitiavana ity ry Hery e! Tena tsapako loatra izany. Hum, za ihany koa akia mahatsapa an'izany e. Fa zao aho, nanofy ratsy matetika anao foana anie aho e. Nofy ratsy ahoana koa akia izany? Hoe nisy tovovavy manadala anao izany hono dia natosiny teny an-drenirano ianao dia nianjera tany. Dia nisy fotoana koa nanofy aho hoe niakatra tamin'izany tendrombohitra feno vatovato be izany dia natosiny tany koa ianao. Tsindrimandry ve sa Zarasoa? Mba hafa koa akia izany nofin-dry izany ka! Nefa tsisy marina ka! Natahotra be aho. Fa hitan'i Hery e? Nisy tovovavy zarazara hoditra izay hono nifanena tamiko. Dia mba nanontaniako ny hopitaly misy anao fa Fa ohatry ny hafahafa be izany izy an! Tsy novaliana akory ny fanontaniako fa nirifatra niala teo fotsiny izy. Sao dia mba nifanena tamin'i Zarasoa reniko ity e? Hum, avelao akia izany resaka izany aloha any a! Andeha hikarakara sakafo aloha aho fa tena reraka anie ndry e! Sa tsy izany? Mety ka! Fa aleo aloha misasa fa tena feno vovoka hatrany an-tampon-dohako ka! Lasa menamena kely ilay malalako marina. Hum, andraso ary fa hanaterako raha miseho any amin'ny dosy any ndry avy eo e! Manga hatsiaka lesy aty aminareo aty ka mba masa moa. Ao ary fa fihiniko ny malalako dia amin'izay mafana e, amiaingana. Miara-matory sahady moa tsika nefa mbola tsy vita n'inon'inona akory. Tsy maninona akia izany rehefa voatandrintsika fotsiny ny fakam-panahy. Sady za koa anie tsy hanao kilalao anao akory sanatria e. Tena vonona ny haka vady an-dry aho. Marina? Ie. Fa inona ary izany feo hafahafa any an-tokotany izany e? Ohatran'ny hoe feom-boron-dolo sy kary izany. Toa ohatry ny malemy hafahafa koa ny vatako. Hery a! Fa inona izany? Matahotra aho! Fa inona izany e? Calme aloha piso a! Ah, inona izany e? Hery! Hery oa! Tena mpamosavy izany marina. Kotrokotroin-dry zareo ny varavarana. Hay ve misy mpamosavy aty Ambohibato e? Tsy nampoiziko indray ity e. Te hitsangana nefa tsy afaka fa malemy ny lohaliko. Inona ary ny azoko atao e? Zay fa lasa. Tsy ela intsony. Efa lasa ankizy ihany ka. Ahoana izao ry Hery? Mpamosavy ilay teo sa inona? Ie, mpamosavy. Mbola sambany ange no tonga taty amiko e. Tsy haiko hoe inona ary ny antony. Sao dia ny fisiako no tsy tiany ka. Dia izay no nahatonga azy naka aty aminao. Raha ny henoko teo mantsy dia hoe tsy mila an'io tovovavy avy any an-drenivohitra io aho. Mazava ho azy fa izany no tiany ambara teo e. Tsy haiko intsony akia izay tiany atao a. Andriamanitro o. Aha, fa ndry aloha tsy afaka misaraka amiko intsony n'iza n'iza faly n'iza n'iza tezitra e. Dia inona no tokony atao sao dia maty ny aty tsika e. Hiresaka amin'ny lehilahy mahery ato an-tanàna aloha aho dia tsy maintsy fantatro ny ambadik'izao fampitahorana izao. Maty ren'izay akia Malala a! Mino aho fa tsy hiverina eo intsony ireny. Hozy izy ianao fa mpamosavy ange ilay teo e! Tsisy atahorany fa hery hafa mitondra azy. Malala a! Maty moa e! Maty fa tsy maintsy mahita vahaolana isika rahampitso. Any an! Zarasoa a! Ndao amin'izay hody f'efa vita anie reto e! Ohatra, Boris, tetika lanin'ity marina. Ndra! Fa taty an-tamboho dia torimaso ô! Zarasoa! Neny. Ahoana hoe? Andao doha, f'inona mihitsy no mahazo anao ty e? Sao de mba. Sao de mba maninona ry Neny? Sao de mba bevoka tamin'le dokotera iny ry ko e! Tsy ndry manko ohatran'ny efa tena manao lahilahy mihitsy tato ho ato zay a! Sady lasa kamo be. Tsy bevoka izany ary Neny a! F'inona fotsiny ny antony ka? Sa tsy ampy torimaso rehefa amin'ny alina? Aa ka! Zaza matory be foana amin'ny alina ko. Humm! Mahagaga ahy mihitsy ndry ty ka! Ary misy olana angaha teo amin'ny resy dokotera se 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 ahoana? Tô tô tsy nazoto nandeha taty amin-dry intsony manko izy ko. Ny tena marina dia nisaraka sady izay ry Neny a! Efa manana fofombady izy. Tonga ho aminy eo indrindra io zazavavy io amin'izao fotoana izao. Fa na eo ary izany rehetra izany dia mbola vonona hiady ho amin'ny fitiavako azy aho. Tsy avelako an'iza n'iza izany dokotera fa ho avy eo. Hum! Zay ary le efa nitenenako andriko. Tsy ankavady anao zany hoa iny dokotera iny fa ataony kilalao fotsiny ianao. Mahaiza re tsy mionona. Neny koa zany. Mbola eo le ne vonona ny tia anao foana e. Ishi! Tsia! Tsy meko an'iny zazavavy iny izany dokotera e! Tsy maintsy ahy irery dokotera. Sao mbô efa ho lasa adala ty ndriko e! Hein! Io tsara ihany no fo a! Rehefa tsy ho ahy ianao ry dokotera dia tsy omeko an'iza n'iza koa. Fa tena misy manadala tokoa ve nareo ato dokotera? Vao tonga ilay fofombadiko dia io tonga nanadala anay io ilay mpamosavy satria ohatran'ny tsy faly amin'ny fahatongavany. Hay manam-bahiny ianao? Dia aiza izany izy izao? Ie, ao an-trano miaraka amin'ilay rasazy mpiara-miasa amiko ao izy. Mino aho fa Andairina tsara iny fandrika izay efa nataontsika iny dia hibaribary amintsika eto amin'izay hoe iza marina ilay mpamosavy tsy vanona. Tsy maintsy azontsika iny fa ho aiza mifanota fady izay efa napetraka eo am-baravarana eo e! Enga anie, raha ny nambarany mantsy dia tsy maintsy mbola hiverina hono izy. Hiverina izy ary hanakorontana anay foana. Tonga amin'izay ary ty a! Hay mbola ato ny akala tsy vanona iny! Mivoady ianao e! Amin'ny maha-saizy dokotera sa manao fangalam-pery amiko? Io tokoa fa tonga ny anao Radoko a! Io manakorontana varavarana io. Andao tonga dia samborina amin'izay e! Andeha hisambotra mpamosavy ve? Fa angaha moa tsy misotra menaka be izy ireny dia tsy mety azo fa malama? Dokotera! Andao aloha fa ho hita eo ihany izany malama izany e! Aleo tsy manakotaba an-dry zalahy ao ambadika tsika so henony de vaky handositra eo io mpamosavy tsy vanona io. Ianao avy aty atsimo a, fa za avy aty avaratra. Andao ary e. Andriamanitra ô, fa inona ary no hitranga amin'ity alina ity? Tahio izay rehetra fa tahio izay rehetra, indrindra fa ilay malalako any ivelany any amin'izao alina maizina be izao. Matahotra aho ka. Mbola anjany tsy miala ao am-baravaranao izany foana ilay mpamosavy. Raha sazy aza moa ity tsy mihetsika eto am-pitoerana ity. Latsaka hatramin'ny pipi. Ohatry toa misy hery efa hafa miditra ato anatiko izany. Ohatry ny osa aho izany. Andeha hiala teto ny anà sao misy mahatratra eto. Atsako tena. Tsy afaka mankaiza intsony ity. Tapaka ity tananao ity vao mirintorintona eo a. Ka zo mafy fa ohatry ny mikikina be anie izany e. Zay efa tratrako ny volony. Ho aiza? Ho aiza hoa? Marary! Kay! Mifona e! Mifona re tompoko ô! Aza vonoina aho! Naivo a! Naivo! Avelao aho fa menatra e! Menatra anareo aho! Mifona dokotera! Mifona moa e! Ohatran'ny olona fantatro a! Tsy lovy kely hoe ny tarehin'ny dokotera? Andraso aloha fa tsy hita tsara e! Oay! Fa to to iza Rasoa? Aa! Tena iza Rasoa tokoa ty! Fa ahoana akia izao a? Mifona re ah. Aza vonoina dia aza alaina baraka koa. Tena mifona e. Lazao anay ny anton'izao. Lazao anay haingana hoa. Tratra marina ilay mpamosavy. Aleo mba hojereko. Andao amin'izay hivoaka tsika Rasazy a. Dokotera, mifona aho fa fitiavako anao daholo anie ny antony nanaovako an'ireny e. Mifona moa e, mamelà re anahy e. Fa ahoana e? Ohatran'ny tsisy azoko mihitsy anie izany e. Tiako loatra dokotera dia namonjy an'ireny olona mahay ody fitia ireny aho mba hambaboko an'i dokotera. Dia izao lasa ny vocal izao. Humm! Fa io izany ilay mpamosavy mampatahotra anay foana? Humm! Io kay ilay tovovavy nifanena tamiko niavona be raha vao nahalala fa handeha hamangy an'i dokotera aho. Hay ve e! Mifona re tompoko ô! Aza alaina baraka fa aoka mba tsiambaratelontsika irery ihany izao rehetrarehetra izao e! Mifona. Aa! Tsisy an'izany! Tsy maintsy asehonay fokonolona ianao. Mifona re Naivo a! Naivo! Tiako anie ianao e! Naivo a! Tsy afaka amin'ity mpamosavy izany intsony ary Zarasoa a! Hadalana ny anao ka zakao! Mitetika ny hanambady dokotera kanjo lasa mpivoaka alina! Tena henjana izany. Fa inona loatra anefa no tsy aritrao ka nandrisika anao hampiasa an'izany ody fitia izany e? An? Satria nanam-pitiavana an'i dokotera aho nefa fantatro fa tsy ho tia ahy izy e. Dia ny ody fitia no hitako vahaolana hahazoako azy. Tiako ho arery tsy hitambarako aminao izy e. Dia izao ny vokany, nentin'ny odinao ny vocal ianao. Lesona ho an'ny tanora maro izay mbola minia te hampiasa ody ny tantara mahazo anao. Izay sy izay no nahazo anjara soa ry Neny Rahely a! Mbola voatazona any amin'ny birao amin'ny fokontany any izy. Jesosy Kristy Tompo izay Rainay any an-danitra indray re ianaka dia lasa mpamosavy vocal ianao satria lalaody fitia. Efa oakan'ny nampoiziko kely ihany anie izany satria matetika landrendreman'ny torimaso foana na amin'ny atoandro aza e. Neveriko ity fa hoe mitoe-jaza kanjo izany zavatra hafa tanteraka ny ao ambadik'izany. Dia inona no tokony hatao ry Naivo a? Dia tena tsy haiko re ry Neny Rahely fa zara ara mba tsy nataon'ny fokonolona fitsaram-bahoaka teo a! Ee, dia isaorana aloha ny fokonolona fa eny e, tena marina izany. Zara tokoa raha moa tsy tratran'ny fitsaram-bahoaka ka no dia tsy manam-pitiavana an'i Zara keliko intsony izany elah ry Lenaivo. Mbola ho hita eo re izany a! Ho hita eo rehefa any aoriana any sao mbola vocal foana izy ko no matahotra sao hanambady mpamosavy. Ee, marina aloha fa Marina ny anao zay fa aza manahy anao fa raha vao tafaverina eo izy a de asaiko mandoro an'io ody lalaovina io fa tena mitera-doza. Fa ahoana marina iny tovovavy iny ry Hery a? Efa nisy tantara hafahafa izany tao aminareo? Humm. Mifona akia Erika fa tsy fananiko a. Tsy fananiko ireny fa ohatry ny hoe hoentin-javatra fotsiny teo am-panatanterahana azy. Izany? Hay mety tratran'ny ody fitia izay nampiasainy fa aza manahy ndry e, aza manahy ndry fa Dray alina fotsiny anie zany tratran'ireny tsy nampoizina ireny e! Fa ny ampitso kosa dia tonga saina. Hum! Sao dia mba tsy rariny kosa letsy a! Dia dia efa niara-natory tamin'iny mpamosavy iny izany ianao? Dai! Marikoriko be ahy izany ka! Dia tovovavy ohatran'iny moa letsiko? Eny e! Tena mahatsiaro rikoriko amin'ny tenako tokoa akia ankehitriny e! Tena tsy nieritreretiko mihitsy. Mamerina ny fofonana moa akia za eny ka! Aza manahy ndry fa efa anao irery ange za manomboka izao e! Hum? Enga anie. Zao e ra. Tandremo ny manaraka. Tandremo sao tratran'ny ody fitia aty ambanivohitra lavitra aty ianao. Marina akia izany e. Ao fa hivavaka sy hanam-pinoana aho mba tsy ho tratran'ny toy ireny intsony e. Ie e. Mivavaha foana mba tsy hanjakan'ny asan'ny maizina. Efa irery ianao an. Dia tsy omeko an'iza n'iza intsony. Misaotra akia malala a. Ho ahy irery. Tantara nosoratan'i. Alcateus. Ireo hanome aina ny tantara. Ny Volatiana Rajoelisoa. Santatra. Natiora Elia. Lucille Radobson. Zinor Rafaomatanantsoa.